Raha magnitra ery sedera andrianary soa mitondra ny anarana mampanakanto hoe sedera raha magnitra. Za zany ny voa mpamorona sy mpitantanana ny primara mitombo an-davaloha aty. Efa elabe nanomboka nitrandraka nanao sary fa teo amin'ny taona folo sy roa arivo teo tena niditra lalina amin'ny izy. Ny spécialitéko manokana dia ny portrait amin'ny crayon graphite. Dia izay no mampiavaka anahy manokana izany miezaka mampiasa fitaovana izay ananany rehetra ahafahany rehetra mijery anao izany hoe raha izaho mahavita mampiasa an'ilay fitaovana tsotrotra izao dia ny afaka tokony mba hahavita. Mampiavaka amin'ny primara manokana fampiasana an'ireo zavatra fampiasa andavanandro satria mantsy a ny olona marina mieritreritra hoe ny rehefa manao sary dia mila fitaovana manokana mihitsy a, nefany a ilay zavatra fampiasa andavanandro ireny ihany lefa nanome ampelatanana ireny na stylo na crayon tsotra dia fahavitana zavatra tsara. Dia amin'ny filoha-pitarika anahy dia mampianatra koa izao amin'ny primara mampianatra manokana mba ny portrait dia ny bazina dessin koa. Zay zany no andraikitra manokana satria amin'ny primara moa izany dia hoe fizarana. Primara moa dia fikambanana artiste, jeunes artistes sy futurs artistes zany. Dia manana ny fahaizana sy teknika style mampiavaka azy manokana ny mpikambana tsirairay a. Misy ao ny peintre paysagiste, peintre portraitiste, misy manao portrait graphite, misy manao manga, misy manao BD ary misy koa manao an'ilay sary indrindrindrindra. Misy sokajana koa ilay izy, misy ny efa mahay a, izany hoe efa afaka mandeha rehetra tsy mila raha maso be intsony ary misy tsy maintsy mbola mianatra. Dia ireo mahay ireo izany a mizara andraika aminy amin'ilay mbola tsy mahay. Misy fivoriana moa sy fianarana indray isan-kerinandro. Dia ao anatin'izay fianaran'izay izany izay no mifampizara misy efa olona voatokana manokana mpianatra. Dia ny primara koa dia manana tanjona manokana arak'ilay teny filamatra hoe évoquant l'artiste qu'on est, izany hoe aneho a ny rehetra fa ny tsirairay dia manana fahafahana ao anatiny ho lasa artiste. Ary bela ho andimy soka ty no anarako. Za zany dia afaka manao primara talohan'ny nitsanganan'ny ofisialy no nidirako. Dia za zany anisan'ny hoe atao hoe mangaka izay manao sarina manga. Dia na izany any arany a manao portrait dia nampiasaiko ireo manao manga na crayon graphite dia crayon tatsikariny any a na crayon de couleur. Ny fikambanana primara zany dia nanomboka tamin'ny fito marsa efatra ambin'ny folo sy roa arivo ny tena hoe vorona ofisialy fa ilay izy zany dia efa groupe efa nanomboka efa nisy izany efa tamin'ny raika ambin'ny folo sy roa arivo fa nietsiketsika nataonay nandritra an'izay fotoana izay dia ao amin'ny facebook ihany fahafantaran'io. Izao tanisana hoe exposition anankitelo. Ny voalohany indrindra izany dia anirana tamin'ny FAVI fédération d'art visuel izay nitanterana tao Antaninarena ny telo ambin'ny folo aogositra efatra ambin'ny folo sy roa arivo lasa teo. Dia ny roa ambiny izany dia reny rahanay tamin'ny festival de mangamania tao amin'ny alema sy ny tanany soamanandrarana miaraka tamin'ny maharitra afo. Izy ireo moa izany dia miala nitanterana tamin'ny faran'ny volana desambra teo. Ny sambokambaka natao amin'ny primara izany dia sivy amby roapolo. Lampianadasana tofilamatra membre actif amin'ny primara. Ny spécialitéko manokana amin'ny primara dia ny akrélika, izany hoe peinture akrélika manao izany paysage sy ny portrait. Ny momba an'ilay boky izay avoaka ny primara indray dia boky fampianarana ny sary, izany hoe amin'ity voalohany telo izy a portrait ny tena ezahana avoaka amin'io, izany hoe fampianarana manao portrait. Ezahana avoaka amin'ny volana marsa ilay izy, marsa 2015 boky io a. Sotra be zay ka anao commenty amin'ny fiaraha-miasa.